Hitanao ve ety atanako ity stylo sy taratasy. Efa nisaininao ve na nandramanao ny hoe ampijoro an'ity stylo ity eo amin'ny taratasy ohatran'izao? Andramanao ve raha misy eo akaikinao? Sa ahoana ny eritreretanao mety ampijoro azy? Raha tianao hijoro eto amin'ity taratasy ity stylo ity dia azo atao tokoa izany. Jerena iny anaovako azy fa ahoana izy no mijoro? Satria tohanako amin'ny tanana. Eo amin'ny fiainana be dia be ny zavatra mety manozongozona asainao ka mety ampenjera. Tahaka ny hoe raha avelako ity stylo ity dia milatsaka eto ambonin'ilay taratasy. Fa izao ao amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 2:9-9 Salamo 2:9 dia ny 9 dia misy an'izao teny izao hoe ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah fa eo ankavanako izy dia tsy hangozozo dia andao raisina hifanandrify ilay sary hoe raha mijoro ilay stylo ka tohanako dia tsy miozongozona na misy rivotra azy ka tsy enjera. Fa ianao koa eo amin'ny fiainanao na inona ny fofofo ataon'ny rivotra eo amin'ny fiainanao na manahoana mety ho endriky ny alon-drano na hoe mampitongilangilana na mampiozongozona ny fiainanao. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah fa eo ankavanako izy dia tsy hangozogozo hoy ny Salamo 2:9-5 dia irariko indrindra raha mba izany koa nataonao eo amin'ny fiainanao. Tahaka ny hoe raha tazomina stylo eo amin'ny taratasy eo ambony latabatra na izay toerana hanasianao azy toy izao dia tsy enjera mihitsy io satria tazominao. Dia tahaka izany ihany koa raha avelanao hiazona ny fiainanao Andriamanitra, ataonao eo anatrehanao mandrakariva izy dia eo ankavananao hiazona ny fiainanao ka ninninona tsy hangozogozo fa ho tafajoro ianao. Ka na mety ho fianarana izany na tetikasa na zavatra hafa fotsiny amin'ny fiainanao isan'andro atao eo anatrehanao mandrakariva Jehovah dia eo ankavananao izy dia tsy hangozogozo fa ho tafajoro tsara ary afaka hiatrika ny fiainana am-pahombiazana, ahita fandresena eny, afaka ahita fiadanana miaraka amin'Andriamanitra ianao. Inandray izany izao no mety hoe manahirana anao ankehitriny na tsapanao fa mampifofofo hoe tsy azahoanao aina eo amin'ny fiainanao. Andao hivavaka avy hatrany dia hanankina an'izany amin'Andriamanitra dia izy no hiazona asainao mba ho tafajoro ary tsy hangozogozo fa handresy ary ahita fahombiazana. Asaiko ianao dao ary hivavaka. Andriamanitra misaotra ny amin'ny fitiavanao sy ny fanomezanao toky anay fa raha ataonay sekenay eo anatrehanay hatrany ianao amin'ny fiainanay dia hiazona anay ho eo ankavanana ka tsy hangozogozo izahay. Ka ankehitriny sao sy tia namana miara-mivavaka ity no manolotra ny fiainanay aminao ary manaiky ny hoe ianao eo anatrehanay ka mitoera tokoa Andriamanitra eo anatrehanay ankavanana ankavia eny aoriana sy eo anoloana raha nodidina ny fiainanay mba hiazona anay ka tsy hangozogozo ninninona zavatra mitranga fa ho tafajoro ary ahita fandresena sy fahombiazana amin'izao fiainana izao. Mitahy manokana ny tia namana miara-mivavaka ity, misaotra indrindra Andriamanitra fa minaran'i Kristy ny ivavahana. Amen. Dia hiazona anao ho tafajoro tokoa Andriamanitra ary izy ampitoetra ny fiadanany aminao anie. Tahin'Andriamanitra ianao.